Zay ny makasika n'indro fa tsy mitsahatra ny manamafy ny tokony ampiarana ny fampiavana-pirenena kosa ny antoko AMF3FM manamafy moa ny filohany izany antoko izany ny Révérend Ndrenary John Ndre manampina isatroborona fatarany maro azy fa lara-pamena ny ametrahana izay fampiavana-pirenena izay nisy ihany koa ny afatra izay nomeny ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoan'izao. Tokony omena lanja ny fampiavana-pirenena hoy ny Révérend Ndrenary John Ndre manampy filohan'ny antoko AMF3FM nositany mpanao politika ity fa taratra ny fampiavana-pirenena ny fiverenan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana eto Madagasikara. Ny mampiavaka AMF3FM dia ilay fampiavana-pirenena heverinay fa tokony omena lanja zay raha ohatra ka ny fahatongavana eto sanatria tahorany sasany amin'ny zavatra ratsy nataony dia rariny raha ohatra ka tsy ekena ny verenina fa raha mahatsapa kosa ny tompony andraikitra ny vahoaka raha teo moa mahalala izany fa be loatra ny zavatra nataony sy vitany filoham-pirenena teo aloha dia Marc Ravalomanana ka aminay rariny sitsiny raha le fampiavana-pirenena omena lanjany tokoa ka oka hapetraka tsara sy mazava zay mihitsy nahatonga anay Révérend nanao ny fampihavanana azy miraharaha manokana dia ny président Marc Ravalomanana sy Andrinirina Rajoelina zay nandefasako taratasy ho azy mianaka amin'ny rahalahy ka tsy ny vahoaka akapobe ny resana fa izy mirahalahy mianaka tokony manomboka izany ary fahatongavany Ravalomanana eto dia veliko fa fahasoavana ao anatin' izay fampihavanana zay ary minoko fa hahatsara koa ny filaminana eto amin'ny tany sy fanjakana. Ny filohan'ny AMF3FM izay nametraka fanantenana fa isan'ny fanapa-kevitra raisin'ny filoham-pirenena Hery Rajaonary Mampianina melohan'ny 4 Jona fetim-pirenena.